fifteananul ul. Na nu pcan joan fapeleza chefce oare candida ul. Rufi, Rufi ira el la ton eu nu vin avne în panjara a unjan. E va mi alanta mingea na neva ni rafia fare ni fer. Kila lau, mila am fanaran am ton enechiz ni kila lau fina wazireu. Merhaba noto pela stop kwa vi manara kani ABC News manasa nante na anarkizan acham ni farani. Yom lafni tu karena avetani. Akura ire mapiavakan malagas ni rufi ar marun zavaja fita vam nisti tun sachk ni pokech ar niegchan. Akura fanu jatsika yan kuiziti ariro markia malaza maniratan nu banzi faz voluani. Nisi apiarina mi fanje am rufi nu eten rudzuanje malala wanau yom sar mapiuna anji anzalan. Vitam rufi tipo kejaiti ana marka malaza iray matrary $50,000 ny vidiny na roa tapitrisa ariary ity indray 50,000 euro na 4 ariary eo ny vidiny rufi avy eto amintsika no akora fototra anamboarana azy mialohany amoa anazy anefa mbola mandalo fikirakirana maro izy ity mifehy hazo be izany izy io dia maniry a ohatra an'ireny le coco reny any izy a dia ireny no amboary ireny izany no avotra dia ireny no aha dia apalesina afaka iaha izy io dia afaka ampiasaina Oan panoa sa tan na vita malagasy anefa mbola mora lavitra ny vidiny na dia tsy mena amin'ireo aza ny vitantsika. Dia io izany no ahavitana satroka, ahavitana set de table, ahavitana zavatra rehetra rehetra na azo lazaisika hoe azo ampiasaina na produit utilitaire hozy izy ny filazantsika azy. Azo atao ny mitazona ny rofio natoraly nefa azo atao ihany koa ny mandoko azy mba hamoana ny endriky ny kanto mora ihany koa ny vidiny loko natokana ho an'ity akora iray ity satria dia manomboka amin'ny roanjato ariary monja totokoloena izy ka noara fotsy ihany tsisy ny amin'ny lokon'ny rofio azo lehibe iray no akana ny rofia izay antsoina hoe rafia farin'ny fera any amin'ny alatsinanina no tena ahitana azy vokatra ny fitrandrahana azy sy ny fiovaovan'ny toetrandro anefa efa miala ny taminkana ity karazana palmier ity Tsena nanosy be. Nahitana fiakarany 50 ariary hatramin'ny 100 ariary ny kilaon'ny vary, indrindra fa ny vary makalioka. Manomboka vokatra ihany koa ny vary aloha, tsy mampiova ny safidin'ny mpanjifa nefa izany. Raha nambaran'ireo mpivarotra sendranay dia efa mahazatra ihany koa ny fiakarany vidim-bary indrindra ny volana desambra toy izao. Fa na dia tiana hoentiny mahaolinja Rajoary manana ho anao eo amin'ny sary Gina Rajoanarso. Na dia efa miakatra aza ny vary aloha, mbola nahitana fiakarany hatrany ny vidim-bary any an-tsena. Raha 700 ariary ny kilaon'ny makolika tamin'ny volana novambra teo, tafakatra 57 ariary izany tamin'ity herinandro ity eny amin'ny mpamongady. Taloha izao izy 57 ariary dia izao izy lasa 87 ariary dia 500 ariary. Fahafantarako aloha dia hoe ratsy velo lalana fa manomboka afo miorana sa hoe ohatr'izao izy dia efa manomboka miakatra fa tsy dia miakatra be fa 20-50 any ho any fa tamin'ity ohatra ny tonga dia 100. Etsy an-daniny, ankoatra ny fihevian'ny fety dia misy ifandraisana amin'ny fiovaovan'ny toetr'andro sy ny fahataran'ny orana koa io fiakaran'ny vidim-bary io. Ny anapotiny izao mety ihany izao misy fiakarana matoy izy miakatra tonga aty. Na tonga le fiakaran'ny vary izany no ny fahataran'ny orana. Dia tsy miasa tsy mamoaka vary le tatsaha dia tsisy ny vary alaina. Manoloana izay fiakaran'ny vary izay, misy amin'ireo mpanjara sasany mampifangaro vary makolika amin'ny stoky mba hahazoana tombony. Efa ahitana vary vao moa eny an-tsena, ny vary gasy 200 ariary ny kilao sy ny vary semansa 80-200 ariary ny kilao. Saingy mbola nivarotra na eny an-trany aloha no antefan'ny safidin'ny mpanjifa, izy ity dia manodidina ny 80-700 ariary ny kilao. Mbola eo amin'ny toekarin' izay an-trany, nalaza foana tato ato ny resaka sokatra eto amintsika, izy ity izay karazany biby arovana tokoa noho izy efa miala ny tamingana. Tanjona ny ametraka paika maharitra momba ny fiarovana izany ka hisy ny fanisana azy. Ny sokatra sy ny tantara no mifandraika amin'ny fomba malagasy no entin'ny rojo andre malala ho anao eo amin'ny sary mampionina andrianjalala. Arena maro pitia sokatra avy eto Madagasikara
Rane tom tsike de învezvezi în anatin ramas be indiana în sucătă în ramas în armila fana ramas matetic. Ezana ne în țara ne tutanise sunt fana ramas, ba fana mrub rub, să ci de da facă în tap ci să în maru vidinari în ramas ne rala să nivelan. Sucătă în ramas ne zutia nise ni tena bibi manana ni lanzantua, e tom si e tini oceana ne, să ci jua. Dia mandindi am du firenena maro atrany a Zanzibar ka atrany a Komoro ka atraty amintsika anisan'ny arena voajanahary tena tokony hoarovana mafy. Raha ny sokatra tany eto indray, betsaka ny olona manondrana izany antsokosoko. Miavaka ny sokatra eto Madagasikara raha ny nambaran'ny mpahitantara amin'ny sorotsorotra eny amin'ny lamosina ary lafo vidy izy rehefa tonga ny Chine. Eto Madagasikara nefa ny antandroy dia fady izany biby izany no ny antony ara-tantara. Tonga andrareo antandroy hoe tena fady sokatra dia hoe nisy tany amin'ny razambe ny tany. Nahandro sokatra zany hoe efa misy rano mafana teo dia nampidirany tao ilay sokatra dia mikoropaka ko biby velona ve ny ataonao ao dia mivadika ilay vilany a dia may dia tsoatotro moa na nisy maty tamin'ilay manodidina teo fa tena may zany dia nanomboka teo dia hoe fadin-drazana menina sokatra satria nitondra losa an'ilay fianakaviana. Tafakatratra any amin'ny $5,000 moa raha ny fantatra ny vidin'ny sokatra kely iray ary nisy nosony Tailandais ny tena mpanjifa azy ity voalohany. Nanomboka androany ny fampielezan-kevitra ho an'ireo kandida loholona. Telo herinandro mialohany anatanterana ny fifidianana nefa mbola vitsy dia vitsy ireo malala ny asan'ny antemeran-doholona fanadihadiana nataony Azaravel. Amin'ny 5 desambra no anatanterana ny fifidianan'ireo loholona. Hatreto aloha. Mbola tsy hanina ankamaroany ireo nanontaniana teny an-dalana ny tena asan'ity andrim-panjakana ity. Fantatra hoe misy fidianana loholona. Ilay loholona aloha tena tsy azoko mihitsy inona ny tena dika ilay izy. Tena tsy mahay any andraikitra nefa za da manontany tena. Asan'ilay loholona raha fahafantarako azy zany tarika vahoaka amin'ny resaka fitondrana zao ny lalana tsy dia maraka amin'izay zavatra zay. Tena tsy fantatro mihitsy tompoko. Ny tena tsy fantatro fa hono ara tsy mahadiso inona marina iza marina ilay senateur dia iza ny fifidianana. Mitondra fanazavana momba izany Andriamatoa sekretera-panatanteraky ny voamera manokana amin'ny fifidianana na ny seni. Ny antenimeran-doholona moa dia anankiray amin'ny ataontsika hoe fanefana mpanao lalàna eto Madagasikara ka ny mahasamihafa ny depute sy ny senatera, ny senatera dia misolotena ireo vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana fa eo amin'ny fanaovan-dalàna izy a dia mitovy amin'ny depute zany hoe manao lalàna miainga avy any amin'ny depute ny lalàna dia mandany azy zany ny depute dia mandalo any amin'ny antenimeran-doholona koa rehefa avy eo a dia rehefa samy ekeny ny rotota zany a dia avera avoaka ho lalàna. Nanomboka andro moa ny fampielezan-kevitra amin'ny fifidianana loholona. Misy ny fotokevitra mifampiankina amin'izany fampielezan-kevitra izany toy ny fihavanana sy ny fitovian-danja eo amin'ny samy mpirotsaka ho fidiana. Anisan'izany ny fananana ampaham-potoana mitovy mandritra ny fampielezan-kevitra eny aminainao manjerim-panjakana. Mbola eo amin'ny lafiny toekareny izay hatrany raha arivo ariary ny andraisana ny triany ampotiny tafakatra telo arivo ariary izy eny an-tsena velotaraina mafy ireo mpivarotra fa ratsy ny tsena vokany fa tiantoka no betsaka ny mpanjifa rahateo tsy afaka mampiakatra ny fahefa amin'ny vidiny fanadidiana nataony Mahaolinja Rajaoarimanana teo amin'ny sary Gina Rajaonarisoa. Tsy nety ny tsenany letchi tamin'ity fitaom-piotazana ity raha nambarany ny mpanangom-bokatra. Ny vidiny letchi niakatra, ny solika niakatra, ny vidiny eny an-tsena nefa tsy nihetsika. Manary vola a, ny frais ny lafo niakatra, ny gasoil niakatra 70 isaky ny litre, ny frais niakatra 100 isaky ny tômôbila. Any am-potiny nefa mividy lafo, tsy tsara ilay entana vany, majinika kely ny vonina. Ndray zao mitondra iray tômôbila dia maintsy olona sasany dia amidy fantiantoka ilay izy. Mifampitohy amin'izay, matiantoka ireo mpivarotra madinika satria tsy maintsy miainga amin'ny ariary zato hatrany ny toko. Ny entana rahateo tsy afaka tehirizina ela, lasa zara raha mahazo tombony izy ireo. Tena mahateantoka mihitsy ny mpanatsinjara izay manatsinjara fa tsy angoro. Rehefa ny vola kely dia kely ny antony azonay tsy misy arivo kory ny ray mpanita. Tsara fa mahazo ray kilao amin'ny ray garaby.
Mifampiankina hatrany ny mpamingady sy ny mpanjary raha eo amin'ny sehatry ny varotra. Raha tambatra ny masokareny, 500 ariary tonga eto Antananarivo ny letisy avy amin'ny faritra Tsinanana. Amin'ny maraina ihany anefa izy ny tsara vidy. Rehefa hariva kosa dia mety hilatsaka hatrany amin'ny 4 ariary na 3 ariary mihitsy ny iray karapa. Eny Andravoahangy kosa indray, raha 1 ariary hatramin'ny 1 miliara maro ny vidin'ny vato. Misy ny vato sarobidy ary eo ihany koa ny atao haingotrano. Ahodina amin'ny asa tanana ny vato ary atao izay amoahana ny haikanto avy aminy. Ny vato sy ny manodidina azy no entin'ny Rojo Andriamalala ho anao eo amin'ny sary mampionina Andrianjalala. Safira, ruby, emeraude, aigmarine, gruna, agate, jaspe, ireo ny vato maropiti ety Andravoahangy atao firavaka na haingotrano mahavantana ny maro hividy izany. Ambanivohitra dia tongotra tapakandro kosa no akana ny vato. Ny alaviran'ny toerana no antony mampiakatra be ny vidy amin'ny vato eto andrenivohitra. Vidy aloha sarotsarotra ilay mamaritra hoe atreto ka atreto fa arakaraka ny masokarena an'ilay mpivarotra sy masokarena miainga avy any amin'izay aingany any a. Fa misy tena raha tsara kalitao tena hoe sady vaventiny tsara, misy hatramina miliara mihitsy ny vidim-bato, fa misy hatramina ray alina ariary, misy 5 arivo. Manankarena i Madagasikara ka saika ahitana vato avokoa ny faritra eto amintsika. Azo ataony maka endrika maro toy ny bidy bisiny maro hafa. Mbola vitsy amin'ny Malagasy anefa no samy manjifa ny vato fa ny teratany vahiny maka izany voalohany ety an-tsena. Ny olana izany a, ny zavatra hitanareo ety izany tsy dia tsara loatra intsony fa lasa ny sinoa daholo izany a, sy lasa andeha ny Tailandia ireny a. Tsy mbola afaka manondrana vato kosa ireo mpanao asa tanana vita malagasy eto Andravoahangy. Misy karazany telo ny vato vokariny eto amintsika, dia ny vato sarobidy, ny vato tsotra ary ny vato natokana ho an'ny haingotrano. Raha ity farany no jerena dia misy hatramin'ny 100 kilaony ety an-tsena. Ho an'ny pejin'ny sosialy kosa indray, volana desambra, volana fiandrasan'ny ankizy ny fizarana ny kilalao, saingy miankina amin'ny taona ihany ny fividianana azy. Mila mahay misafidy tsara ireo aman-dreny araka izany mba hisoroana miloza sy hitandremana amin'ny resaka fahasalamana. Ny torohevitra ho an'ny fomba fividianana kilalao no entin'ny Mahaolinja Rajoharimanana ho anao eo amin'ny sary Gina Rajoanarisoa. Raha hividy kilalao eny an-tsena ianao dia manontany hatrany ny mpivarotra hoe ino ilay izy sy hoe ho an'ny zaza firy taona. Ny antony mantsy dia ilaina mpifanarahana amin'ny taonany ankizy ny kilalao vidianao azy. Ohatra hoe ny ankizy efa lehibebe le hatramin'ny 5 ambin'ny folo taona 2 ambin'ny folo taona ireny izao tonga itetony dia ny dinety kely izao ny an'ny ankizy le 3 taona dia efa milalao antony. Saribakoly izao le ankizy efa 3 taona ireny koa dia milalao an'ilay kelikely arakaran'izany e. Eo amin'ny 7 izany na 8 hatreo ny afaka milalao anazy satria izy miaraka amin'ny afo dia rehefa ankizy latsaka izay dia mbola atahorana omay. Ankoatr'izay, ilaina fitandremana be dia be eo amin'ny fisafidianana sy ny fividianana kilalao. Maro ny safidy saingy anjaran'ny ray aman-dreny no mijery izay mifanandrify amin'ny filan'ny zanany, indrindra fa ny eo amin'ny lafin'ny fahasalamana. Raha ohatra hoe 5 taona ilay zaza dia tsy maintsy mba hoe bisikileta kely rahalahy kely izy. Raha ohatra indray izay ohatra hoe vavy kely ka ohatra hoe 2 taona 3 taona dia mitomany dinety izy na saribakoly kely. Ny zavatra tena tandremana ny zavatra mety mitarika any amin'ny tsy fahasalamana ilay zaza satria indraindray mety misy ohatran'ilay taloha izao nisy ilay kilalao eo ilay hoe nisy pozina ilay izy dia iny tena tandremana izany sao dia manimba ilay fahasalamana ilay zaza na mandratra. Ny fiantsenana azy tony ihany koa moa dia miankina tanteraka amin'ny fahefa mividiny ray aman-dreny. Eo amin'ny lafin'ny toekaren' izay hatrany, vanim-potoana manakaiky fety, fotoana mampitobaka ny sakafo isan-karazany eto amintsika. Misy amin'izy ireny anefa no sakafo efa lany daty, mety hiteraka fanampoizinana ara-tsakafo ary mety hiafara amin'ny fahafatesana mihitsy aza. Fanadihadiana nataon'ny mendrika ara-maro lahy teo amin'ny sary mampionina Andrianjalala. Ny olatra miloko maitso na miloko mainty, ireo no hamantarana fa simba ny sakafo iray. Mbola misy anefa ireo mpivarotra no mini varotra ireny eto andrenivohitra ary manova ny datin'andro tokony tsy hihinanana azy intsony ny sakafo iray. Rehefa hoe rehefa périmé izany ilay izy dia mibontsina ilay sase na ilay boaty raha ohatra hoe amin'ny boaty ilay izy. Iny dia mamoaka ohatra noisy sira. Sasandry zareo izany kosehin'zareo ilay daty ilay efa périmé dia tamponendry zareo indray ilay izy.
Efa misy gasy mihitsy zany mahay an'izay zavatra izay. Dia ny ahafantarana anazy hoe original ilay tatana tsy a. Alainao ohatra na alkôla na rano tsotra ary fokosehanao iny dia manaraka. Sotra aretina maro samihafa no mety miseho rehefa tratra ny fanampoizinany ara-tsakafo ny olona iray. Tsy ireo sakafo mifony ihany akory no mety atahorana ho simba, fa na ny sakafo tsy nandalo fanodinana sy tsy amin'ny fikarakarana ihany koa aza dia mety mitondra aretina. Tsy tokony hohanina tsony mihitsiny rehefa iny ny datiny, indrindra izany sakafo conserve ohatra indrayny aleo tonga dia tsy hohanina mihitsiny. Na dia amin'ilay androny iny ary raha efa mampatahotra, mafaty ilay izy. Mafaty mihitsy io, mafaty izany tsy tena mivantana loatra indraindray satria mety mandoa, valiny tsy dia manina loatra fa raha vao iny izany tsy voasolo ilay very iny, iny izany no mafaty aingana iny. Ny fitoeran'ny mikraoba amina sakafo iray no tena mahatonga fahasarotana eo amin'ny fitsaboana ho an'ny olona izay tratra ny fanampoizinana. Mandalo fitsaboana maharitra na fanadiovana tanteraka ny lalakanina rehefa tratra ny titrangana aretina ity. Vaovao hafa tanteraka mihitsy ny fanamboarana ny fakantsary. Asa iray mihitsy izy ity eny Analakely, manomboka amin'ny 5000 hatramin'ny 2000 ny saram-panamboarana. Ny asan'ny mpanamboatra fakantsary no entiny hajaravela ho anao eo amin'ny sarin'ny Gina Rajaonarisoa. Valo amby roarivo ireo mpanamboatra fakantsary simba ety Analakely, isan'izany Rasta izay efa nanao ity asa ity efa 20 taona. Tsy nisy ny fianarana manokana nataony momba ity asa ity fa dia nirozaka tamin'ny fanamboarana avy hatrany izy. Naizana an'ilay asa izany dia ny tena aloha ny depara tamin'ny nakasary. Rehefa nakasary dia mahita ny fotonyilay sazy alaina rehetsaretsa eo dia misy koa ny aparay tsy maintsy simba. Dia ny tena ihany nikaroka mikitikitazy eo, ny elektronika moa izany mazava azy efa hay. Atreto aloha mbola tsy nandisy fanantenana ireo olona tonga teto amin'ny Rasta. Izay izany manamboatra eto. Garanti tena tsara le asa, ka tena tsara le asa, garanti zany le asa, mafilaritra zany le asa. Zany hoe raha ohatra zao panina ny andro anina ohatra hoe agnamo mariazy dia mamonjy aty faran'izay haingana. Dia tsy maintsy misy occasion zany mamonjy an'ireto le mpakasary eto Analakely. Amin'izao fotoana izao tsika tsy dia mbola tsy manana atao hoe laboratoire mpanamboatra appareil photo zany eto antsika amin'izao fotoana e. Fotoana mampandeha ny fanamboarana fakantsary ny fotoana akaiky fety toy izao. Farafahakeliny, olona efatra isan'andro ny tonga mila vonjy amin'izy ireo ety. Vidy ety avokoa moa rehefa mety karazana appareil photo na compact na bridge na reflex. Dia ny fanadidiny ihany koa tompo kilasy tompoko vavy no antsika mamarana ny ABC News. Misaotra anao naharaka izany hatramin'ny farany. Manome fotoananao kosa ny tenako amin'ny rahampitso toy izao hatrany. Veloma tompoko.